ny tapany faharoany logité androany talata faharoany volana décembre no arahanao a iarahako amin'ny rajao ny miteniteny foana alohany androany miarabanao rajao tonga soa eto salama tsara daholo tompoko tonga dia alefantsika avy hatrany ny sary famantarana fa hiaraka hiteniteny foana vetivetsika maromaro ihany ny vaovaona tolotra teo ianao koa manam-baovao tolotra ho tena manana mihitsy ary amin'izay andro lalaina ela tsy nofa saky tsy fantatra no rarasa bogosy tena reo karakara indra mato tsara sa ona fandehany fa nisy fotoana teo amin'ny folo andro teo nandalo tany amin'ny faritra Tsinanana Tomasina sy tany amin'ny faritra Nalanjorofo zay dia vaovao anankiroa fanipaka no hita tany zany izy ny tianao vaovao tsara sa vaovao ratsy ny anomboantsika azy aloha ta vaovao tsara fa zao ny vaovao tsara dia zao ny lalana mialo eo Tomasina mandrapatonga ny full point efa milamina fa vita tsara tsy atao hoe vita tsara tiptopy fa tsara noho ny tiptopy rehetrarehetra natao hatramin'izay dia misy le portion le faran'izay tena ratsy be reny tena ny andahandro zareo mihitsy dia misorony zany hoe fa vita anatin'ny fehimpotoana folo raha adiny telo na nalana ny Tomasina sy full point taloha azonao atao adiny ray zany zao zany hoe mandeha eo amin'ny 80 kilometatra isan'oreo ianao zany zay ny sala nisa azo atao tsara mihitsy so ny rano vongo vitanao adiny telo milamina tsara mandeha eo amin'ny 60-70-80 eo satria 160 kilometra eo zany so ny rano vongo ary goudron zany hatrany so ny rano vongo milamina tsara fa ny miala eo Tomasina kosa raha miazo makaty Antananarivo hatreo Ambodibinara tsaratsara teo Ambodibinara mandrapatonga teo amin'ny croisement Manambato misy an'le ravadavaka tampoka tsy apozina mamely tampoka reny dia reny tena mila tandremana indrindra tena fotoana ny orana zao dia dibo-drano be reny lavaka reny dia tsy fantatra mpamily tsony hoe lavaka isa tsy lavaka fa godododo zay voataitra tiktak manimba zavatoza mihitsy be lehibe ny taraiky any tsy tobila lehibe ihany fa navaventy aza zay ny tsara zay ny tsara zay ny tsara fa ny ratsy ay ny tsara ihany koa ny lalana tanana rehetra tapitana ny Tomasina amin'izao fotoana zao le artère principale reny tena vita tsara mihitsy kosa tena norme le lalana vaventy fanerasarana efa azo ohatretina zany hoe tsara ve ny lalana ena bazary kely zany tsara ny artère principale tsy tena nitsofoka tany bazary kely fa le mandalo aty amin'ny fiangonana eny amin'iny Betela iny mivoaka mareo amin'ny la Gastropizzaria iny efa malalaka be milamina be iny iny Kiriry rehetrarehetra iny ny Sofraville rehetrarehetra iny ny Animbour rehetrarehetra tsara daholo fa ny vaovao ratsy ny zava-doza dia ny délestage ao Tomasina ny resaka an'izay ihany tsika teto ny resaka an'izany ny radio fa raha tsy miaina any ianao tsy mahita ny mahamafy an'le délestage ny Tomasina fa andro anankiroa mipetrahako tao Tomasina fa zara fa nahita korana andritry ny adiny ray azo anatin'ny ray andro fa tena famonon'olona mivantana fa tsy akolaka ntsony misy tanàna faritra ao tapin-tanàna ny Tomasina adiny ray any ny jiro mirehatra zara fa afaka misaza telefona misy fotoana tena maty daholo ny jiro rehetra ray manotoleran'ny Tomasina tsisy ianao manjery hitanao any fa raha fa mijery amin'ny toerana ambony ianao toerana avo dia jerenao fa eny import no mirehatra jiro dia ny trano lehibe fandraisam-bahiny izay manana ny groupeny anazy manokany misy ary tanàna quartier ao Tomasina tena tsy nomena jiro tsony mihitsy mandritry ny andro maromaro ary tao anatiny zany rehetrarehetra zany mbola tonga ihany mpiasa ny jirama maka compteur dia tena loza tena loza ao anatin'izany rehetrarehetra zany dia reraka ny olona vizana ny olona ohatrany hoe politique du jour mihitsy ny amboarina zanona le olona ve dia rehefa vizana le olona tena ny teny aza tsy vitantsony dia ny fiara no asiana soratra ohatrandreny hoe tobile amidy reny asiana soratra fitaratra le fiara hoe leo délestage tsy rariny tafahoatra tsy sakantsena fa Tomasina zay sady tanàna mafana be no mila rivotrivotra amin'ny ventilateur any ampiasana sy any amin'ny toeram-pianarana rehetrarehetra any no misy vokatra trondro be dia be ny azan-drano rehetrarehetra zay ilana frigidera ilana vata fangatsiahana barakay babay faharoa manarakaraka zany tsy Tomasina ihany fa
tamin'ny androny tetezamita na tsiaro mihitsy ny a nahazo financement tamin'ny badea ny lalana miala eo soneran'ny vongo makany mananara tsy tadidiko le vola azo tena tomboka kely io lalana io miala eo soneran'ny vongo fa afaka n'le baka mihitsy zany a dia natomboka kely tonga tany daholo ny engin mavesatra be mihitsy hafarinany ny olona hoe hoanboarina amin'izay le lalana fa 5 kilometatra ihany natao tena verina dolidoly a le engin rehetrarehetra tokony anao lalana dia miverina tetao masina samy miverina anakaiza tsy hitatsony a mipetraka ao le 5 kilometatra kely natao tsy tonga any mibaka ny ndrangaza akory mibaka ny ndrangaza io va miala mibaka ny soneran'ny vongo a dia mandeha 5 kilometatra eo dia mijanona eo zany le izy a dia matory eo dia mifanontaniana dia hoe fa naninona ny naverina na ny frais an'le engin reny fotsiny azy tsy fa nandaniana vola be ve nefa naverina dia nakaiza zany le vola tokony anamboarana an'io lalana io faliana tsy hoely zay dia vokatra zay zavatra zay ny frais amin'ny lalana makany mananary zany ny 3 kilometatra andoavan'ny olona sarandalana 2 alina ariary mahitsy zao ny 3 kilometatra fantatritsika fa atao 500 sy arivo angambany frais mahitsy fa ny any 2 alina ariary dia 4 double cabine avo be reny ny andianana raha ohatra ka eo amin'ny devant ianao 7 alina amin'ny frais anao raha ao anaty cabine ihany ianao fa ao ariana fa manakaiky fitaratra 9 alina amin'ny frais anao fa le olona anankiray le eo ampovoany 5 arivo sy 5 alina mena zay mba azo varavarana zany tsaratsara le izy 5 arivo zany vidina varavarana dia ny olona neriana misy olona anakenina neriana any miaraka amin'ny entana rehetra tsy ny karazany a dia any a no azonao 5 alina ny seza dia tandremo ianao ry andro lalaina makany mananara na makany maro atsetra ka mandray tomobile eo atao masina ka miteny hoe rovina moa tsika izao no tonga fa eo no ihany dia mpidin'ny olona ny entanao tsy fanao zany ary tsy fiteny zany satria io lalana io zay 50 kilometatra latsaka 3 kilometra tsy azonao ferana mihitsy ny hoe rovina no tsy maintsy tonga any fa taka amin'ny mpandeha rehetrarehetra vonina ny anosika ianao vonina ny andeha tongotra ianao ary zany lalana zany a raha faran'izay ingana amin'ny tanao anazy a dia matory indro alina sy miampita baka inanosika zany raly tam latray tsy maninona mihitsy efa anatin'ny programme zany rehetrarehetra zany mijaly ny olona mijaly ny olona marina fa miakatra ny ledsi zao a dia miakatra zao ny jirofo a dia manam-bola ny olona dia tsy nadin'ny olona kely le fahoriny fa misy fetrany daholo i zavatra rehetrarehetra io a fa dia mijaly ny olona any ao anatin'izany rehetrarehetra zany satranao nitatitra an'izay vaovao rehetra izay mihitsy mahatsara ny ananana ny reto mpandehandeha ireto a mitatitra vaovao hatrany mitoy ny fandarantsika raha zao andehantsika hijery ny hoy anao aloha vetivety niresaka ny mahakasika ny tsy fanjari-tsakafo sika teo a nahita fanadadinana koa natao ny isao ny andro indrina sy anjarakotony raina tamin'izay indrindra ihany koa no nezanana ny tanina ny olona sendra azy ireo ny hoe sakafo maraina ny malagasy ve amin'izao a mbola vary ihany sa efa niova ho kafe sy mofo na dité raha tsika ny mikasika izay Ianao lokona avy amin'izao mbola isa ilay manaja ilay fomba taloha hoe tsy maintsy mihinana vary sosoa maraina sa efa mofo sy kafe fotsiny? Ny anahy aloha izao dia mofo sy kafe ihany aloha no haniko amin'izao fa tsy dia mihinana ilay vary sosoa intsony. Efa tsy maharaka intsony aloha ilay fiainana amin'izao e. Dia kafe sy mofo dia vita dia mandeha miasa maraina. Manokana aloha dia mbola mihinana amin'izay vary sy laoka izay maraina. Hita raha vao mihinana mofo dopaina sotsotso zany a dia après midi eo zany amin'ny fola dia vanona ohatr'izay. Vary sosoa dia misotro kafe maraina dia miambary soka. Sa hoe mofo fotsiny? Sakafo maraina vary sosoa mihitsy. Iza no anton'izay? Ohatrany hoe efa fahazarana ngamba hoe vary foto-tsakafo malagasy izay nefa sady tazomana ilay fomban-drazantsika e. Kafe sy mofo ihany ka izay ohatsiny. Fa inona no anton'izay? Ino mba vetivety zany
amin'le taona zany dia ohatrany hoe tsy maintsy misakafo isaky maraina zany fa io moa zany tsy voatery hoe sosoa foana satria tsy araka koa izy raha ohatra ka hoe andany andro sakafo maraina eo fa tonga dia efa mofo ny atao zany dia araka ny teninao hoe zay fangarony eo dia avy eo dia miaraka amin'ny dite kely ohatra fa le vary zany efa tsy vatra tsony angambany zay angambany. Raha ohatra hoe manam-potoana maraina dia mahandro vary dia mihina vary sosy atody na kitoza fa raha tsy manam-potoana dia tonga dia mofo no hohanina dia mofo sy ronono na mofo sy dite na mofo sy kakao araka izay misy eo. hoandrajao zao za vary sosoa sa vary maina sa tena mahandro vary zay tsy mahavita mahandro vary tsony. Ny charbon manko sy ny angova sy ny gazy mbola masokarina koa fa tsy le vidina vary any fa roatra ke ny zanombary maly dia iny fotsiny no afanaina raha mihinam-bary fa matetika tena efa ohatran'ilay an'olona ndray ka dite fotsiny fa problème fotsiny le mofo 700 hatramin'izao raha ngaty taloha olona anankiray tsy malamy mofo anankiray fa zao mofo anankiray tsy ampy an'olona anankiray tiana ohatra zao mofo iny mbola mikarepy ka fa miparitaka ohatrany mifasika mbola latabatra mba silo de beurre izy na silo fromage fa tsy maka miparitaka tsy soresy. Tsika ny tokantrano koa dia afaka namaly tsara hoe inona marina moa ny antony mahatonga ny izao no sakafo maraina anareo tokantrano ao mitoy ny logité ny tranga no arahantsika manaraka indray.